La 4G Batelma vous présente Nivava. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, tri sans serment. Ny fampalalambavao iarahanao amin'ny soka vitra. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV Manolotra anao ny fampalalambavao. safidy tsara indrindra. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Alors, n'attendez pas. Batimax. Manolotra anao ny fampalalambavao. Manoloana ny firotsahan'ny filohan'ny antenimieram-pirenena Jean-Max Rakotomamonjy ho kandida filoha amin'ny pirenena dia nanamafy ny anajana ny tsy fironany ity androm-panjakana ity ny filoha mpisolotoerana. Misy ahai kolokolo ny fitrandrana volamena ataon'ny orinasa vahidy Maclay Chine Giana amin'ny komuna Voilava distrika Mananjara unique Radohi. Origana ny volamena ao amin'ity distrika ity raha ny zava-misy ankehitriny raha tsy misy ny fandraisana ndraikitra hoy izy ireo. Mitana ny laharana voalohany amin'ny kolokolo ny sampandraraha ny fananantany eto Madagasikara raha ny valin'ny fanadadian'ny Bianco sy ny Transparency International. Tontolon'ny baolina kitra misy andian'olona nanakana sy nitoraka ny fiara-nitondra ny ekipan'ny Barea Madagasikara omaly tokony tamin'ny valora alina. Korotana nateraky ny fahatapahan-jiro izany raha nambarany teo anivon'ny Federaciona Malagasy ny baolina kitra. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena azo atao ary tsy voarana ny lalàna intsony mifoka, manjifa, mamboly ary mivarotra rongony ao Kanada ankehitriny. Firenena faharoa amin'ny famelana fambolena mariro anahy izy ireo ankehitriny. Ny andidin'ireo avy hatrany ary. Salantra tompoko lasy tompoko tonga zona eto fotoana ny vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Anymbotsika ny vaovao dia manoloana ny firotsahan'ny filohan'ny antenimieram-pirenena Jean-Max Rakotomamonjy ho kandida filoham-pirenena tena namafy ny tokony hanajana ny tsy fironany ity androm-panjakana ity ny filoha mpisolotoerany fanadina Arsona Yandry. Ny toa tamin'ny fivorian'ny mpikamba amin'ny Birao Maharitra sy ny fivorian'ny filoha ny fivoriana ara-potoana faharoa teny amin'ny antenimieram-pirenena Tsimbazaza androany. Fotoam-pivoriana faharoa izay tokony andinihana ny LFI 2024 na ny tetibolam-panjakana taona 2024. Nanao antso ireo solombavam-bahoaka hamonjy ity fivoriana ity ny filoha mpisolotoerana Andrianarivo ary Mampianina Razakavelo na dia eo aza amin'ny fotoana amin'ny fampielezan-kevitra. Ny LFI zany mbola tsy tonga eto toerana, mbola tsy tonga eto tanana ny volavolan-dalàna. Rehefa tonga izy dia tsy maintsy adina hevitra ary io misy fehitrisa tratrarina. Raha nisy ny député zao zany dia lasa manao propaganda daholo ny ankabeazan'ny député na ny Birao Maharitra raha zany vitsikely no eto dia miandro hoe miandro fahafenony izay fehitrisa zay izay vao afaka hanapaka an'io fa reny tsy azo tapatapahana fotsiny hoe député efapolony eo dia andeha hanapaka volavolan-dalàna izay ifehiny ny misy tia ny fandanian'olona amin'ny taona tena manahirana zany dia le hoe any amin'ny propaganda daholo ny olona efa natao antso ihany hoe tokony hahay mandamina ihany tsirairay hoe ny asan'ny firenena sy ny asan'ny atoko. Ho fanajana ny tsy fironana antenimieram-pirenena amin'izao vanim-potoana amin'ny fifidianana izao dia nametraka fomba fiasa amin'ny fampandaniana ireo volavolan-dalàna na tolo-dalàna tonga ny Tsimbazaza ny filoha mpisolotoerana. Dia raha ny fomba fiasa atao amin'ny antenimieram-pirenena zany dia apetraka fotsiny hoe zay lalàna aloha zay lalàna mety anohitohina an'izay ary zay lalàna tena miendrika politika be dia aleo aloha miandry vita fifidianana ilay izy na farafaharazany vita amin'ny premier tour. Ohatra zany hoe lalàna mety anohitohina ohatra hoe ny fananantany sy reny lalàna mety anohitohina rehetrarehetra reny, ny lalàna momba ny reny le ohatra hoe avoary illicite sy any reny aleo aloha vita amin'ny fifidianana. Ary zay koa hoe aleo aloha feno tanteraka ny député tonga eto mba tonga tena adihevitra mamokatra atao amin'ny antenimieram-pirenena. Misy lalàna nefa tsy miankina amin'izay ohatra ary maika ihany koa dia izay amiana zay jerena ohatra hoe
fanapahan-kevitra momba ny hoe vola ilaina amin'ny ratification na findramam-polo ohatra izay efa avy amin'ny gouvernemanta izy dia mino ary eny azo tonga dia araka ny loharanom-ba vaovao ray dia noho ity solombavam-bahoaka filoha lefitra avy any amin'ny faritany fianaratsoa ity tsy minanohana kandida sy mirona tamin'ny fironana samihafa teny Tsimbazaza no nanendreny filoha ny antenimieram-pirenena Rakotomamony Max azy ho filoha-pisotoerana. Vokatry ny tsy fisian'ny andininy dalàna milaza mazava ny momba amin'ny fanoloan'ny toerana ny filoha andrim-panjakana mpanao lalàna raha mirotsaka ho kandida filohan'ny pirenena ny tenany. Zo sy adidy ho an'ny tsirairay avy ny mandray anjara amin'ny fifidianana sy manara-maso mialoha mandritra ary aorianan'izay fifidianana izay. Tanora maro avy amin'ny faritra 2020 no efa vonona amin'ny izany ary manentana ny hafa aneo ny safidiny ihany koa eto Andriatsilava. Raha ny hita ny taona 2024 ambany ny tahan'ny fandraisana anjara tamin'ny fifidianana teto Madagasikara. Iroso amin'ny fifidianana indray sika ny fahafitony volana Novambra ho avy izao. Araka izany, mila mandray anjara ny tsirairay avy ary zo sy adidy ny mifidy. Tanjona amin'izay mampahafantatra ny tanora rehetra hoe manana andraikitra izy manoloana fifidianana na fanaraha-maso fifidianana na mialoha na mandritra na aoriana fifidianana. Rehefa tsy hifidy ianao dia mibaby ny safidy ny hafa, indrindra ny tanora itsika ny ankehitriny firenena ndao andray andraikitra. Tsy adino ny vehivavy variana manao rarantsika dia ka milahatra andao hifidy. Ho andreo izay miainao anaty fahasembanana ihany koa dia toany izy ireny mba tsy ho marisarisa ny fifidianana fa manana zo mitovy antsika izy ireo ndao hifidy. Niompana bebe koa tamin'ny fanentanana ny mponina hifidy araka izany ny hetsika ny karakarain'ny fiarahamonim-pirenena sy ireo fikambanana tanora maro avy amin'ny faritra 2020. Tanora avy any amin'ny faritra 2020 eo amin'ny 2 eo zany no niarany salanana tanteraka an'ilay diabe ho fampisehoana izay fandraisana andraikitra ny tanora amin'ny fanatanterahana ny safidy tompona andraikitra izay. Ilay safidy tompona andraikitra moa zany dia sady tanora vonona mandeha mifidy no tanora ihany koa manan'ireo fahafahana manao safidy voahevitra. Zany hoe tsisy doka fotsiny any kabary tsara lahatra, tsisy dokany hoe voavidy ny safidy amina t-shirt, amina vary ray kilao na ny artiste maro isan-karazany fa tena miandanjalanja n'ireo programa izay entin'ireo kandida hanatanterahana safidy. Ary ny safidy tompona andraikitra farany dia tanora vonona ny aro ny safidy ary manara-maso an'ilay fanatanterahana sy ny dinga ny fifidianana amin'ny ankapobeny. Zava-dehibe ny fananana tanora vonona andray andraikitra amin'ny fanentanana sy ny fanaraha-maso ny fifidianana tahaka izao. Hoy ny solotena iray avy amin'ny vondrona Européenne. Je suis très enchantée de voir tout le monde ici, d'exposer qu'est-ce qu'ils font. Faly aho mahita ireo olona maro tonga eto, indrindra ny tanora. Tsy hoe mandray anjara tamin'ny fifanankalozan-kevitra fotsiny izy ireo, fa tena vonona andray anjara ho an'ny firenena. Vonona hifidy izy ireo, fifidianana mandray andraikitra, ary maneho ny fahavononany amin'ny adi-hevitra. Adi-hevitra tsy hoe momba ny fahatanjorana ihany, fa momba ny fampandrosoana ny firenena ihany koa. Que la jeunesse, mais en général dans le débat sur le développement de pays. Nofaranana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanentanana niarahana tamin'ny fiarahamonim-pirenena roy sy ireo tanora mivondrona ao anaty fikambanana samihafa. Mialohan'izany, efa nisy ny fiaonana sy ny fanakalozana natao isaky ny faritra, izay niompana bebe kokoa tamin'ny masarobidy ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana. Vaovao ny fampelezan-kevitra izay totosa androany tsisy mikalitona anosiny ady-hevitra ho an'ireo kandida hilatsa-kofidiana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena taona 2024 ady-hevitra misokatra ho an'ny kandida tsy akanavaka nampahafantarana ny viana sy ny tetikasa Evy Richard. Notanterahana androany tetsy amin'ny kalitona anosiny ady-hevitra goavana ny fanatrihan'ireo kandida hilatsa-kofidiana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ho avy izao na le débat des candidats à la présidentielle 2018 ady-hevitra nisokatra ho an'ny kandida tsy ankanavaka nampahafantarana ny viana sy ny tetikasa sapetrany ampandrosoana ny firenena. Samy niezaka ny nampahafantatra ny vinany araka ny fahitany ny olany vahoaka ankehitriny ny kandida androany. Nareo mpimambany arena dia avireny daholo amin'ny fiahina sosialy ny vahoaka fa mpangalatra ianareo, mpamono nareo ary amiko karazana génocide mihitsy no atao malagasy na tamin'ny taloha na amin'izao fotoana izao.
fa tsisy raisina ntsony na ny kodiny ara tsisy hatramin'ny taniny ka hatramin'ny fasany hatramin'ny maiziazy malagasy nendahana tamin'ny daholo ka noho izany a vinanay dia merina zavatra rehetrarehetra nendahana taminy mba ho desan aloha zay a samy manana ny laharam-pameny araka ny fomba sy paikady hitantana ny firenena ny kandida irotsaka hofidiana ho filoham-pirenena nandray anjara tao ireo nanasongadina ny lafi ny fitantanana sy ny toe-karena ho isan'ny fanohitra ho amin'ny fampandrosoana Madagasikara dia any malagasy. Itsika malagasy dia lasa natao amin'ny teny frantsay izy hoe objet fa tsy natao acteur. Ka ny vina hoentina zany dia amatika ny malagasy ho acteur fa tsy hijanona intsony ho karazana objet na hoe zavatra. Dia tonga dia fanarenana ny Madagasikara amin'ny atao hoe tontolo ny toe-karena. Nisongadina nandritra ny ady hevitra androany ihany koa ny fahatsapan'ny kandida nandray anjara fa latsaka ny katerena tanteraka ny firenena tarazony tsy fahombiaza ny fitondrana ny fandimba ny fahantrana lalina raha ny fanazavana. Ny mpitondra izay nampindramina fahefana hitondra ny Madagasikara ho amin'ny fampandrosoana mba hampavelona ny olona rehetra ho aminy. Izay ny atao hoe politika fa tsy politika fitondrana fitadiavana seza fotsiny ihany. Izay zany le tena fanovana tianay hoentina ka ny candidature koa dia natao an'izay hoe fanapahana tanteraka ny fomba ratsy nitondrana ny Madagasikara. Vinahitana sy angadina nanana ny ady hevitra androany nitetika safandio na ny fifidianana antoka ho an'ny daholobe hifantenana olombanina sy ny Fridrich Ebert sy Tiftonga arahinao manontolo ao anatin'ny fandarana Kitsipo eto amin'ny Kolo TV ny zoma fa 7 sy fa 9 oktobra ho avy zao ary ny faharoan'ny volana novambra ny atsipriany ny ady hevitra. Ao anatin'izay fampelezan-kevitra izay hatrany dia mafana hatrany hetsika ho an'ireo mpanaradia ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina na eto andrenivohitra izany na any amin'ny faritra maro ireo resy lahatra mampiona rakotoarisa. Fiodinana voalohany dia vita. Io no teny tsy afaka ao ambavan'ireo olona sy vahoaka maro mpanaradia sy resy lahatra amin'ny vinavina-pampandrosoana ny kandida Andry Rajoelina ka vonona ny hampandany azy. Mafana ary vory olona trany ny hetsika fampelezan-kevitra izay ataon'izy ireo. Anisan'izany ny hetsika nataon'ny IRD boriboritany faha-efatra tamin'ny ity androany ity. Dia mariana fa mitsangana ny IRD 4e arrondissement izay CNR dia ao anatiny vonona trany hampandany amin'ny président Rajoelina premier tour dia vita makasitraka tokola. Mitohy ankilany ny fitetezam-paritra izay ataony kandida Andry Rajoelina. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tamin-domondoza hatrany isika eto Madagasikara manoloana ny valanaretina pesta. Mbola tsy ampy moa ny fanentanana miparitaka ny loto sy ny fako raha nitatitra antsoratra izay navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka misy 5 trangany izay valanaretina pesta izay nanomboka ny volana aogositra lasa teo fanadina. Raha ny tatitra avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka misy 5 ny tranga-pesta nanomboka ny 2 aogositra ka hatramin'ny 14 oktobra lasa teo. Distrika enina no nahitana izany tranga izany. Ny distrika ny Ambalavao, Ambatofinandrahana, Ankazobe, Miarinarivo, Mitonga Atsimo ary Tsiromandidy. Ankoatr'izay, olona enina no fantatra fa matin'ny pesta tany amin'ny distrika ny Akora raha ny fanazavana azo tany amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka omaly. Efa maro ny ezaka natao hamongorana io valanaretina io eto amintsika. Efa maro ihany koa ny fanentanana sy ny fandresena lahatra ny mponina amin'ny fikajiana ny tontolo misy azy ireo amin'ny alalan'ny fanadiovana. Mbola tsy ampy anefa izany raha ny zava-misy amin'izao fotoana no jerena. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra, mivangongo ny fako sy ny loto ka mahatonga ny mponina refo raha misy ny tranga. Vokatr'izay, ao anatin'ny fotoana fohy dia mianaka ny valanaretina. Ny any amin'ny tontolo ambanivohitra kosa, mbola tsy ampy ny fanentanana. Mbola vitsy no mahafantatra ny tokony atao raha misy ny tranga mampiayay.
ilaina araka izany ny fitohizan'ny fanentanana ho an'ireo izay mbola tsy mahafantatra ny tokony atao manoloana ny valanaretina pesta. Ilaina ihany koa ny fandraisan'ny tsirairay anjara amin'ny fanajana sy fitandrona ny fahadiovana izay hita fa mbola lesoka lehibe eto amintsika ka mahatonga ny valanaretina pesta tsy ho voafongotra hatramin'ny farany. Tapitra teo ny tapany voalohan'ny vaovao anaraka dokavarotra isika aorianan'izay natantsika mahakasika ny fitrandrahana volamena amin'ny komuna Avolava eo ihany koa ny fanjakan'ny kolikoly eny amin'ny sampanoarahany fananantany eto Madagasikara araka ny fanadadiana izay navoakan'ny Bianco sy ny Transparency International rehefa avy eo ary. Pour la rentrée et la préparation de vos examens, le meilleur de l'Internet est chez Telma. La 4G partout avec le Wingle à seulement 75 000 ariars. Pour la maison ou le bureau, la Powerbox à seulement 285 000 ariars. Et pour le très haut débit, la fibre optique en illimité uniquement chez Telma est à seulement 249 000 ariars par mois. Et un mois d'abonnement à la fibre optique vous est offert pour tout abonnement durant le mois de septembre. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres. Soka Vitres, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôles et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Andouta Pénoc ou sur notre site internet. Soka Vitres, très sincèrement à votre service. Du 23 octobre au 3 novembre, à l'Alliance française Andavamam, venez découvrir la deuxième édition de l'exposition sur l'histoire économique de Madagascar de 1960 à nos jours. Le thème de cette année sera la gouvernance, clé du développement. Expositions et conférences seront rendez-vous, entrée libre. Mécènes principaux, MIC TSL, Rio Tinto, Mécènes, Groupe Sokota, Groupe Trinetta, Imperial Tobacco, CIPEM, Vivo Énergie. Plus d'infos sur www.fthmconsulting.com. Taloza rehefa hiantso mila mampiditra kody. Raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila lanina koa ny forfait raha zany mahanjavona tao ny crédit. Sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary 10 segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina. Bip ampiasaina e, bip mora indrindra rehefa hiantso ny tambazotra izay tianao. Alefa saída. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antokatrano. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Bring him in. There is no treatment. There is no cure. That turns humans into violent predators. Communication is impossible. Except for me. Ready? Yeah. Got a name? I can speak their language. Why? I've been bitten, but not turned. We are hidden underground in a nuclear silo. Araka ny hitantsika teo eny Passion Zero izay indray no horonan-tsara raha tsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anisantsika ny vaovao kosa indray dia misy ny ayay kolikoly amin'ny fitrandrahana volamena izay ataon'ny orinasa vahiny Maclay sy Magiana
ao amin'ny commune Voilava district-ny Mananjary hoy ny Kradoi oringana ny volamena amin'ity distrika ity raha ny zava-misy ankehitriny raha tsy misy ny fandraisana andraikitra hoy izy ireo eo ny nasaina. Manohitra ny fitrandrana volamena ao amin'ny commune Voilava distrikany Mananjary faritra Vatovavy Fitovinany ny orinasa vahiny Makilay Simagiana hoy ny fiarahamonim-pirenena Kradoi. Raha andro alina no nanaovan'izany fitrandrana izany tamin'ny fomba antsokosoko volana vitsilasa izay, andro manalina izany amin'izao fotoana izao. Manoloana izany, nanao fihetsiketsehana ireo mponina tany an-toerana ny volana Jolay sy Aogositra teo, ny antso ny fandraisana andraikitra ny fanjakana. Hatreto anefa tsy hita izay fandraisana andraikitra izay, nanoho ny asa ankalalahana ny vahiny mpitrandraka. Ny fiaonana lazaina fa isy teo amin'ny rotota no foanana tamin'ny fotoana farany. Manahera-tsaina ny vokatry ny fiaonana izay hoe ho ataon'ny ministeran'ny minina tamin'ny solotenanay sy ny solotenan'ny mponina tany Mananjary dia tampotampoka teo dia nifoanana indray ilay fiaonana satria hono hoe sao dia teraka korotana amin'izao fotoana fifidianana izao. Aminay dia fialana ahoana moa filazantsika ozy ny tanora hoe fialana bala fotsiny le zay fanapahan-kevitra zay fa ny fahitanay azy dia fizerizeriny ny tompon'andraikitra ao ministera minina amin'ny fiarovana ny tombotsoan'ny société Makilay Simagiana. Zay tampotampoka teo dia nahazo permis environnemental sy permis trandraka dia le fanomezana an'le permis koa amin'izany efa misy rapport ny ministeran'ny environnement milaza fa mampiasa mercure ny ireo olona ireo dia fomba ahoana moa mbola nomezana azy indray permis environnemental. Ahina ho misy firaisana tsy kombakomba amin'ireo solotena-panjakana eny fotony miakatra aty amin'ny faratampony momba ity raharaha ity raha ny fanazavana hatrany. Zany hoe ny fahitanay azy dia malahelo milaza fa ohatrany mazava dia mazava be mihamazava fa misy resaka kolokolo tafiditra ao ary firovana tombotsoan'le orinasa ary fanitsakitsahana tanteraka ny zoan'le mponina ao Voilava. Kare mba tsy anao izay fihetsika mahatonga ny olona mieritreritra fa tena marina fa nisy kolikoly niditra tao anatin'io resaka io mahatonga ziriziry tsy mety mifampiresaka sy tsy mety manome rary ny vahoaka ny Voilava ohatr'izao ny ministeran'ny fitrandrahana. Raha tsy ahivina, nisy ny fidinany fotony nataon'ny polisy de mine tany Voilava ny volana Desambra taona 2024. Tamin'izany no nahitana ireo fandikan-dalàna maro nataon'ity orinasa vahiny ity ka ny afara tamin'ny fanakatonana azy. Ankehitriny, mbola tsy feno nefa ny fepetra ahafahan'ity orinasa ity misokatra, nefa efa mihodina sy miasa ny orinasa. Tsy ara-nesapeo ny ONE, ny ministeran'ny arenak'ambony tany manoloana izany. Inona no antony? Mandidina n'izay resaka kolikoly izay hatrany dia mitana laharana voalohany amin'ny kolikoly ny sampandrarahany fananantany eto Madagasikara araka ny fanadadiana izay navoaka ny Bianco sy ny Transparency International na tsiprizay izay etiny Yves Richard. Vakim-pantsilana ny fisian'ny kolikoly eo anivon'ny sampandraraha misahana ny fananantany sy ny fandrefesantany eto Madagasikara. Nivoatra nandritra ny fanadiadiana nataon'ny Bianco sy ny Transparency International fa isan'ny sampandraraha mitana ny laharana voalohany. Arazona fitarana maro momba ny kolikoly ity sampandraraha ity, miseho amin'ny endriny maro ny kolikoly eo anivon'ny sampandraraha ny fananantany raha ny fanazavana. Le resaka tany efa misoratra amin'olona dia lasa azahoan'ny sasany indray titre. Io zany tena matetika zavatra miseho dia misy fitoriana ataon'le anankiray amin'ireo olona roa izay samy manana titre ireo any aminay milaza fa kolikoly no nafahana nanao zany ary verina moa fa tsy vity zany raha tsy hoe lafin'ny teknika angamba fa zavatra tokony tsisy mihitsy zany mahatonga misy dia misy marina tokoa zany ny kolikoly tao anatiny. Isan'ny endrika kolikoly mateti-pitranga ny famoahana ny tota-taratasy momba ny boky rovitra sy ny fanomezana titre foncier ho an'ny olon-droa raha ny fanazavana. Kolikoly izay tsy vita ny olon-kafa ivelany sampandraraha misahana ny fananantany raha ny fanazavana. Tsy naiky mazava ny fisian'izay ny taleny sampandraraha misahana ny fananantany. Lasa anjakan'ny mpanararoatra ny mpiasa ny sampandraraha ny fananantany. Rovitra ilay boky
dia tsy afaka mamoaka totataratasy momba n'izany intsony sapatrara amin'ny fananantany a nefa mahavariana fa indraindray dia tsapa fa mbola misy taratasy ihany mivoaka izay tsy fantatra intsony izay voan'izany anisan'ny endrika kolokolo tena manahirana izany eo anisan'izany ihany koa ny fanararotana izay mitranga amin'ny resaka fangalana vola izany dia tsapa fa misy zany a tsy mahagaga raha miezaka ny manamaivana ny trangana kolikoly eo anivon'ity sampandraraha ity ny taleny DGSF hoy ny mpanara-bavao mbola maro ny raharaha mahavoasaringitra azy amin'ny famarotana tany-panjakana tonzon de recasement etsy akoron-drano andrefana raha toka tsy nanaiky ny fampiresaka atao amin'ny mpanao gazety ny Coltivé efa mbolana maro zao androany nilaza nefa manara-maso akaiky ny raharaha ny tenany zavatra izay moa anisan'ny hoe mbola ao anatin'ny fanadihadiana mikasika an'izany zahay amin'izao fotoana izao mikasika an'ireny izay atao olana tsy olana tokana ohatran'izany moa zany tena iadivana amin'ny kolokolo fa rehefa mitranga ireny zavatra ireny dia tsy maintsy mijery foana zay mitady hoe inona daholo ny zavatra misy ao ary ezaka naporofo an'izany zay hoe nanahoana ny zava-misy marina ao anatin'ireny zavatra ireny. No tanterahana androany ny fifanovan'ny tsoni-piaramiasa teo amin'ny sampandraraha misana ny fananantany ny Bianco sy ny Transparency International ametrahana ny rafitra iadiana amin'ny kolikoly. Antenainy ny mpanara-baovao tsy hodinika ambony latabatra sy ho kobakambava fotsiny ihany zany raha ny fanazavana. Tafajoro kosa ny dina ny arahana tamin'ireo mponina manodidina ny farihana an-drano-tapahana ho fiarovana ny farihy. Polisin-drano misy 7 no anara-maso andro aman'alina eny an-toerana. Ny farihana an-drano-tapahana izay vao nampinina zanatrondro kanefa misy manototra zany amin'izao fotoana izao Gaetan Andriatsilao. Fotoana fanampina zanatrondro an'ireo farihy manodidina n'Antananarivo ny volana Oktobra tahaka izao. Ohatra amin'izany ny eny an-drano-tapahana, Ivato, Mamamba sy ny maro hafa. Ny teto an-drano-tapahana ohatra, zanatrondro misy 5 alina no narotsaka tamin'ity taona ity. Ho fanaraha-maso sy fiarovana azy ireo, nisy ny famolavolana ny dina ny arahana tamin'ireo fokon'olona. Efa tafajoro zany ho an'ny komunina Talatamaty, raha toa ka mbola eo mpamaranana ho an'ny komunina Ambohidratrimo. Ny fanaraha-maso zany dia anisan'ny dingana lehibe ny navotana ny dina teo anivon'ny fikambanana rotota zany ny arahana tamin'ny ny autorité locale rehetra taty amin'ny district Ambohidratrimo. Amin'izao fotoana zao zany izy dia mandalo ny filan-kevitriny communale eo amin'ny commune Ambohidratrimo raha efa vita kosa ny commune Talatamaty. Rehefa vita zay dia izy zany polisin-drano ivoaka ato anatin'ity farihy ity zany hoe 7 eo ny isan'ny polisin-drano dia ireo 7 ireo dia isy andiany zany anao ny fisafona ato anatin'ilay farihy. Ireo zany le hoe fanaraha-maso ety fotony anampy ihany koa ny foibe mpanaraha-mason'ny jona. Nampiana zanatrondro ny farihana an-drano-tapahana ary isy ny polisin-drano anaraha-maso araka ny fanazavana. Amin'izao fotoana nefa, maro no manototra ny farihy na ananganana fotodrafitrasa na anamboarana lalana. Vao tela akory, nilanja sora-baventy ny mponina teny an-toerana, nanohitra ny fanotofana ny farihy izay voalaza fa anaovana lalana. Inona marina no tiana atao amin'ireny farihy eto amintsika ireny? Misy fiaraha-miasa tsy mazava eo amin'ny samy mpitondra. Ny andaniny manototra anamboarana lalana, ny ankilany manampy zanatrondro sy manatsara ny fitantanana ny farihy. Tsy hita izay tena marina. Ny farana tamin'ity androany ity ny tetikasa andrana Oasis TU tetikasa izay natao hiarovana sy fehezana ny ora-masina ny Madagasikara. Tratrany tanjana hoy teo anivon'ny Sefim Ionasaina. Afaka miditra amin'ny setry ny ara-dalàna sy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary azo atao tsara ny mifeny fivezivezen'ireo sambo na mpitondra entana io na mpitondra olona manerana nosy manomboka izao. Io no vokatra azo taorian'ny fahavitany tetikasa andrana Oasis TU izay niarahany Sefim na ny centre de fusion d'information maritime tamin'ireo mpiara-miasa avy eto an-toerana sy avy any ivelany Nisala. Ny fampiasana ny système d'identification maritime no ahafahana manao izany raha ny fanazavana. Tetikasa andrana izy io zany amin'ny fametrahana ny antsoina hoe système d'identification automatique des navires pour les navires non conventionnels. Izany hoe io zany dia fitaovana anankiray ahafahana manara-maso ny fivezivezen'ny sambo zany eny an-dranomasina amin'ny alalan'ny balise sy ny zanabolana zany. Ny antony nanaovana an'io tetikasa io moa zany dia satria maro be zany ireo sambo majinika eto amintsika izay tsisy an'io système io nefany amin'ny ankapobeny
na izy matetika tratran'ny lozan-dranomasina na koa izy anisan'ireo zany sambo zay tafiditra miresaka trafika isan-karazany ka zay indrindra zany na tonga ny mpiara-manombona antoka eto a Madagasikara zany hoe eto amin'ny sehatra nasionaly zany sy iraisam-pirenena nanomboka zany nyty tetikasa andrany ity. Samy mahazo tombontsoa amin'ny fampiasana ity système d'identification maritime ity na ny tompon'ny sambo na ny fanjakana malagasy raha ny fanazavana hatrany. Na ho an'ny tompo-tsambo zany na ho an'ny fanjakana dia tena ilaina ilay système d'identification automatique des navires. Ho an'ny tompo-tsambo zany dia ahafahany indrindrandrindra zany manara-maso ny toerana misy ny sambony rehefa miala ny seranana ny sambo. Ao anatin'izay ihany koa zany ny ataoko hoe fahafahany mahafantatra zany ny exploitation économique na exploitation commerciale zany ny sambony. Raha ho an'ny fanjakana manokana kosa dia io fitaovana anankiray io dia ahafahana manara-maso amin'ny lera rehetra sy amin'ny fotoana rehetra ny fivezivezen'ny sambo zany ka tsy ahafahan'ny sambo intsony zany andainga na hoe amorona zany eo amin'ny toerana misy azy amin'ny fotoana anankiray ary ahafahana ihany koa zany manara-maso indrindrandrindra ny activité zany zay ataon'izy ireo. Araka izany ilaina ny fampiasana ity fitaovana ity ahafahana miaro sy mifehy ny morontsiraky Madagasikara indrindra amin'ireo mpitrandraka antsokosoky ny arenan-dranomasina. Andalana amin'izao fotoana izao ny fitadiavana ny fomba ahafahana mampiena ny vidin'ny fametrana ny système d'identification maritime ity manerana ny nosy ho takatry ny fahefa-mividiny ireo izay voakasika izany. Nosy be, Sainte-Marie, Tomasina, ireo ny toerana nampiarana ity tetikasa andrana Oasis TU ity. Tontolon'ny baolina kitra nisy andian'olona nanakana sy nitoraka ny fiara-nitondra ny ekipan'ny Barea Madagasikara omaly tokony no tamin'ny valora alina. Korotana nateraky ny fahatapahan-jiro izany raha nambarany teo anivon'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Henri Florian. Nanaitra ny maro ny fahenoana fa nisy andian'olona nanakana sy nitoraka ny fiara izay nitondra ny ekipam-pirenena Malagasy Barea de Madagasikara omaly alina. Taoria ny fahavitan'ny lalao ny tontosaina tena mikanja ny votovorona. Teo amin'ny fiverenana izotra ho any amin'ny trano izay nivantanan'izy ireo teny anosy no nitrangany ny korontana. Raha ny loran'ny baovao voaray ny fiara nitondra ny bolida no ny aloha lalana ary voatoratoraka voalohany. Toraka boriky sy toraka vato ary kapokapoka ihany koa no nahazo ny fiara nitondra ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Nambaran'ny tompona andraikitra teo anivon'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra fa vokatry ny fahatapahan-jiro nisy tena amin'ny faritra votovorona no nahatonga iny tranga iny. Mahakasika ny fanakarana teny votovorona izy io tapaka ny jiro teny manodidina teny dia ponina sy olona maromaro tezitra tamin'ny atao hoe jiramanga ambany no nanao fihetsiketsehana teny fa tsy hoe resaka olona tsy tia na hoe olona te higafy an'ireo Barea ireo. Izay no tena zava-nisy marina nanomboka tamin'ny 9 arivo teo zareo nefa nanomboka teny efa tamin'ny 5 sasan'ny alina amin'izy ireo vao voaravan'ireo mpitandro filaminana tonga teny an-toerana. Raha toka izay marina ny zava-nisy teny an-toerana fa notaniana mipetraka ny hoe mitombona ve izany hatreto tsy mbola mahavoafeny fitantanana trany eo anivon'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Taoria ny zava-niseho teny Mahamasina izay nahafatesana olona. Omaly izay nitrangany ity herisetra ity ny ekipam-pirenena Malagasy. Ekipam-pirenena izay nitondra avo ny lazan'ny Madagasikara sy teo amin'ny tantaran'ny baolina kitra Malagasy amin'ny fiatrehana ny kana 724 any Cameroun. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia azo atao ary tsy voaralalana intsony mifoka ny manjifa mamboly ary mivarotra rongony ao Canada ankehitriny firenena faharoa amin'ny famelana fambolena ny mariro ana eto amin'izao fotoana izao izy ireo fanadina. Efa teny navoaka ny Justin Trudeau ny tanterahany fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka. Nanomboka androany azo atao ary tsy voararany lalàna intsony ny fanjifana sy fandraharahana ny cannabis na ny rongony any Canada. Firenena faharoa amin'ny famelana ny fambolena ny marijuana aorian'ny Uruguay ny taona 13 araka izany Canada
nanomboka tamin'ny enora maraina no efa maro no nanokatra fivarotana mivarotra izany ho an'ny mpandrahara sasany. Ahitana izany ohatra ny ao Saint-Jean de Terre-Neuve ny ao Québec, ho an'ny SQDC miisa 12 hatreto ny magasin sokafany ary tanjon'izy ireo ny hanokatra tranombarotra miisa 50 afaka 3 taona. Maro no nanantotosa fety any an-toerana atao ohatry ny fivoahan'ny fanapa-kevitra. Miliara dolara maro no mihodina amin'ity sehatra ity amin'ny alalan'ny fivelaran'ny tsena isam-bolana. Araka ny tatra ofisialy ny taona 17 720 isanjaton'ny mponina any an-toerana manjifa sy midoroka rongony avokoa. Hatramin'ny 770 taona no voalaza ho lany nandritra io taona iray io. Mahery ny 20 ihany koa ny mpamboly izany. Raha toka fahafaliana ho an'ny mpisehatra ity fepetra ity, maro ankilany nanohitra izany. Isan'ny tompon'andraikitra ambony ao amin'ny faritra Ontario Dookford nambarany ho loza manoloana ny fahasalamana ny famelana izany alalaka. Nanakina tahaka izay ihany koa ireo mpanohitra ny praiminisitra sy ny mpitsabo maro. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manankatona vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany mandro asina dao tompoko. Finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soca-vitre, très sincèrement. Ny fampalalam-baovao niarahanao tamin'ny soca-vitre. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.